tsy naneritreritra ny niaraka aminazy mihitsy aho ao anatin'ity tontolo ity. Rehefa vita ilay film ilay olona dia tsy azo ny volako, dia nifafako daholo ny raisiny zareo. Dia inona ozy ny atao anaran'ilay page? Ah, dia ataovy misy mbale fotsiny ozy izy a, dia sady lasa. Lasa embalena eo daholo ny fiainan'ny mpiray tampo, ny ray aman-dreny sy ny zanaka sy ny fiarahamonina. Inona ny ao ambadik'izany hoe mi-emballé? Ny ao ambadik'ilay mi-emballé izay mianadahy. Ny nahatonga an'izany tantara efa tamin'ny 2018, izay tsara ho marihana ety am-boalohany aloha fa tsy naneritreritra ny niaraka aminazy mihitsy aho ao anatin'ity tontolo ity, fa za nefa tia an'ilay izy fa nanomboka 2015, fa tamin'izany fotsiny tsy nenti-manana, tsy misy. Dia 2018 izay ahako nanao ohatry ny hoe tafiditra tanatina, ino filazana izany? Cadreur fotsiny. Makamaka film an'olona, film gasy vinany be izay. Rehefa vita ilay film ilay olona dia tsy azo ny volako, dia nifafako daholo ny raisiny zareo. Dia hoy izy fa ny mi hoe andao ity tsy ataontsika sindry. Dia nahatonga ilay hoe mi-emballé, le mbale aloha efa pseudo-ko Facebook efa tamin'izany. Dia ny anazy hoe mi, dia ireo fotsiny natambatra. Dia natsangako ilay page, tsy nahazoako alalana taminazy. Nalefako ny vidéo, tsy nahazoako alalana taminazy, satria tao alohan'izay zany efa nanao vidéo efa be dia be, efa be dia be. Anankiroa ko. Roa ve? Ie, dia ilay voalohany tsy nety fa le Ary nareo mba mitenena mafimafy. Resaka bakiraro iny nataontsika fa anankiroa no natao. Ilay hoe mandoatra Vary vary. Dia izay, dia sokafany, dia niteny moa izy hoe ho publier-ko izy ity vidéo ity, dia izy zaho tsy manao an'izany. Dia inona ozy ny atao anaran'ilay page? Ah, dia ataovy misy mbale fotsiny ozy izy a, dia sady lasa. Dia kely izy ny ampitso tena nataony, dia nataony. Ny ampitso foana fa ny hariva ihany. Ay, ny hariva. Dia tsisy hoe inona ny dikan'ilay mi-emballé fa dia foromporonina fotsiny. Fa taty aoriana fotsiny izany ilay izy no hoe rehefa tena nisehatra tao anatin'ilay izy izay, dia tao vao nahita jeu de mots kely izany, ohatry ny hoe lasa embalena eo daholo ny fiainan'ny mpiray tampo, ny ray aman-dreny sy ny zanaka sy ny fiarahamonina.